Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 31 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy voalohan'ny volana aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hahery araka izany ny ranomasina, ny eo anelanelan'i Toliara sy ny tanjon'i Vohimena. Haavon'ny onja, telo hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra efatra metatra indraindray, anio talata 30 jolay. Mahazo ny fampitandremana miloko mena araka izany ny faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromariky omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Manakara. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora, indrindra ny alina. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny any atsimon'i Toliara, hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavo ny onjy manodidina ny iray metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny roa metatra indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny hadino mpanonja ranomasina, avo ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiova ho avy atsimo atsinanana izany manakaiky ny tanjon'i Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra.